Amin'izany andro izany hisy filazana ady izay hanapaka ny tady, hanambara fiafarana ary hiavian'ny fitsarana. Nefa alohan'izany hiovitrovotra ny tany, hihamary ny faty ny ramandreka sy asa ratsy. Aseho hitan'ny maso ny tafio-drivotra sy ny afo, ny aretina ny loza tondra-drano rivo-doza. Hiovaova ny toetrandro, ho maizina koa ny masoandro, ny rivotra arikoa ny sosina, ho foana ny entona sy fofona. Isy feo hidradradratra, isy koa ny tabataba, isy taraina sy toreo, ary antso hoe vonjeo. Ho rakotraizina ny tany, ka hikika sy tomany no hanako sesilany amin'izany andro izany. Tsy hisy intsony hiabakabaka, ny tany ho levina ho lavaka, hiraradraraka hihintsana ny volana sy ireo kintana. Tsy hisy tsony fanjakana ary ho foana ny lalàna, izao tontolo izao haringana ary atao ho laniny tamingana. Fa ny Tompo Andriamanitra ho avy amin'ny raha ho ny lanitra, ary haninjitra ny tanany eo amin'ny seza fiandrianany. Dia izay ny hitsaharan'ilay tompo teny farany, hanavahan'izy iray ny ondriny mandrakizay. Alohan'ny hiavian'izany, mba miomakomana ihany, aza manjehy ny andro lava, f'izao tontolo izao ho rava.